Ny kisoa dia misokajy ao anatin'ny biby mampinono, mivaky kitro ary tokambavony. Raha amin'ny lafiny sakafo dia mitovy larana amin'ny olombelona izy, izany hoe mihinana ny karazan-tsakafo rehetra. Amin'ny ankapobeny dia mizara telo ny firafitry ny vatan'ny kisoa. Eo amin'ny lohany no ahitantsika ny sofiny, ny vavany, ny orony ary ny masony. Ny vatany kosa no mitondra ny tongony sy ny tanany, ary ao anatin'izany vatany izany ihany no misy ny taova rehetra mirafitra ao anatin'ny tenany. Ary ny hitantsika farany dia ny rambony sy ny viny. Rehefa rasaina ny vatany kisoa iray, dia ao anatiny no ahitantsika ny nifiny, ny vavony, ny tsinay kely ary ny tsinay be. Ireo rehetra ireo dia ampiasaina amin'ny fandevonan-kanina. Ao ihany koa no ahitantsika ireo taova hafa toy ny fo, ny vo, ary, aty, afero ary saragady. Inavy ny tsara ho fantatra mahakasika ny fisafidianana ny toerana iompiana kisoa. Voalohany indrindra aloha dia ny hoe toerana tokony ho azon'ny fiara mba hahafahana mitatitra ny entana na ny resaka famatsiana ny akora ilaina amin'ny sakafo kisoa sy ny entana maro isan-karazany ny fampitaovana. Dia eo ihany koa ny mba hahafahana mamoaka ny vokatra toy ny vokatry ny kisoa izany rehefa avy eo. Mazava ho azy a, eo ihany koa ny toerana tokony akaiky rano a, satria miompikisoa dia tsy maintsy mila rano izany tsika amin'ny fanadiovana ny tranony, indrindraindrindra ny fanomezana sakafo rano ho an'ny kisoa ompiana. Dia ny manaraka an'izay a, dia eo ihany koa ny hoe toerana tokony ho azon'ny masoandro a, dia azon'ny rivotra ara-dalàna tsara kanefa tsy dia mitsio-drivotra mba hisoroana amin'ny mety ho fahombiazan'ny aretina. Nahatonga anay hoe aloha sitasitaka kely amin'ny tanàna be ville dia amin'ilay kisoa zany saropady be ireo manao fiompiana kisoa. Eo amin'ny aretina zany a problème zany raha ohatra mifangaro amin'ny tanàna any a be dia be ilay olona miompy kisoa sy manara-dalàna zany dia be dia be ny aretina tena hoe atahorana ny virus zany ohatra hoe ny peste, ny ramoletaka. Dia aloha tsika misafidy toerana zany hoe misitaka an'ilay tanàna sady tsy dia be olona mivezivezy mba hahafahana mifehy izay aretina izay. Ilay rivotra izao avy aty Antsinanana tsisy tanàna any, izany hoe raha ohatra misy aretina kisoa zany a dia tsy atahorana zany satria tsisy miompy kisoa mihitsiny any fa agny amin'ny tena agny amin'ny partie andrefana any zany ilay kisoa dia tsisy problème zany amin'ny resaka aretina aloha izay satria ny aretina kisoa zany a hoentin'ny rivotra. Ny toerana somary malomaloka na be aloka loatra mandritra ny tontolo andro a dia mety hisy fiatraikany a amin'ny aretina mahazo ny tena amin'ny ray manontolo na ny olombelona na ny biby zany hitovizana foana izay zavatra izay a. Ary ny anisan'ny tena zava-dehibe a ao anatin'izay fisafidianana ny toerana izay a dia toerana tokony a manana tombony manokana ara-boajanahary a. Araka n'izao tazamasotsika zao a dia tena hoe mamaly a izay a, masotsivana izay a dia tena hoe mitokana. Ny sakafo a no anisan'ny miantoka ny anjara briky fitomboana amin'ny kisoa dia miantoka ihany koa ny famokaran'ny kisoa. Ary raha vao tsy eo ny sakafo a dia tsy azo etiretina hoe miompy kisoa tsika. Izay no fiompiana kisoa manara-penitra azy. Dia amin'izao fotoana izao a tazantsika eto a ny ireo akora ampiasaina amin'ny fanamboarana provandy. Ny provandy a dia sakafo sahaza raha amin'ny kisoa izany resahana, dia sakafo sahaza sady mahafeno ny filana ara-kalitao a sy mahafeno ny filana ara-habetsahana. Dia ny ataontsika androany a dia sakafo natao manokana ho amin'ny fitomboana na ny croissance no hitantsika eto a amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny anjara asan'ny akora mitondra angovo izany tsika izao a dia ny fisian'ny vovokatsaka. Ny vovokatsaka dia eo ihany koa ny mangahazo a, dia eo ihany koa ny apombo a mazava ho azy a izay miantoka amin'izay 180 isanjato mahery ny provandy izay a.
dia ireo zany a no miantoka ny angovo. Inona moa ny asan'ny angovo ao anatin'izay a? Dia mitondra hery ho an'ny kisoa zany a amin'ny ankapobeny a ny angovo a, izay miantoka ny fahafenoan'ny hery a ao anatin'ny fiasan'ny vatan'ny kisoa. Dia etsy andaniny ihany koa ny vovoka trondro na ny farine de poisson a, dia eo ihany koa ny vovoka torto a na ny torto de soja. Ireo anankiroa ireo a dia miantoka ny fisian'ny zary nofo na ny proteina hozintsika. Dia ny asan'izay zavatra izay a dia mba hahatonga ny fitombonan'ny kisoa haingana dia haingana. Dia ny proteina zany no miantoka an'izay fitombonan'ny kisoa izay a na ny nofo a ao anatin'ny tenan'ny kisoa. Eto amin'ny lisina sy metionina indray tsika mety vahiny amin'ny sofiny tsika tatsa sasany mieno an'izany a, kanefany a dia izy dia anisan'ny mitondra ny zary nofo a ho an'ny kisoa ihany koa izany a ity lisina sy metionina ity a. Tafiditra ao anatin'ilay hoe apport proteika ao anatin'ny provanse zany izy a, na mitondra izay proteina ho an'ny provandy a ho an'ny kisoa izay. Dia ity a reto zavatra anankiroa reto a izay a lazaintsika izay. Mety ny zavatra miseho a dia tsy ho hita any an-tena ambanivohitra lavitra any ny lisina sy metionina, fa mba ahafahantsika hoe mamantsy izay ao anatin'ny tenan'ny kisoa na ao anatin'ny sakafo ho an'ny kisoa dia ireo karazana bibibiby kely rehetra na rehefa amin'ny alalan'ny resaka biby izany, ohatra ny hoe valala. Ny manaraka an'izay a dia hitantsika eto a ny sira na latao hoe sira mineraly na ny sel minéraux a. Dia ity a dia miantoka amin'ny fahatombanan'ny fitombonan'ny kisoa amin'ny ankapobeny. Io ilay antsointsika hoe calcium, phosphore a sy ny sisa ireny izany a. Dia ao anatiny koa moa ny sira ara-bakiteny ilay ataontsika andavanandro ao an-dakozia ao izay manampy amin'ny fahazotokoman'ny kisoa ihany koa izany ny fisian'izay. Dia ny sira manodidina eo amin'ny 2.3 isanjato ao anatin'ilay tahan'ilay provanse izany a ny fatran'ny sira mineraly. Tsy ahivina fa ny atao hoe sira mineraly a dia ao ny sira an-dakozia, dia ao ihany koa ireo a sira mineraly hafa tahaka ny vovotaolana na ny akorandrika na ny coquillage na ny sel minéraux ny tisiteny os calcinéose tsika, dia ireny izany tafiditra ao anatin'ny sira mineraly. Dia itytsika hitantsika ity a farany ity amin'ny sase maintimainty ity a, ity ilay atao hoe CMV na complexe minéraux vitaminique. Dia ity CMV ity izany a dia miantoka ny filana ara-vitamina ho an'ny tenan'ny kisoa. Ho an'ny tenan'ny kisoa a tahaka izao izany ilay CMV a, dia izy io izany a any ambany vohitra any mety tsy hahita an'ity finosany ity tsika. Ity ilay misoratra hoe CMV a complément minéral vitamine. Dia io izany a dia azontsika amin'ny alalan'ireo bozaka maitsomaitso a ho an'ny kisoa tahaka ny hoe anamena, anapatsa, anatsilo, tsikopokopon-danitra, raha misy anandrano moa eny an-toerana voamaika tsara. Ireny izany dia mitondra n'ilay antsoina hoe vitamine ho an'ny kisoa. Tena ilaina izany a raha arak'izay a ny fanomezana karazana hoe vilomaitso a amin'ny ankapobeny a ho an'ny fitombonan'ny kisoa raha tsy misy an'ity CMV ity a eny an-toerana. Tonga eo amin'ny fikarakarana na ny fanafangaroana ireto akora ilaina amin'ny fanamboarana ny sakafo feno a na sakafo sahaza ho an'ny kisoa mitombo na ny provandy a croissance pour croissance itsika amin'izao fotoana izao. Dia tahataka izao ny fotokevitra. Fotokevitra dia hoe izay akora be indrindra no atao ambany. Dia ny be indrindra eto izao a dia ny akora mitondra angovo a. Dia reto izany izao a ary ity izao be indrindra dia tia ataontsika eto ohatra izao ity mangahazo ity. Dia manaraka an'izay a tia ny be indrindra manarakaraka an'ilay mangahazo teo a ny katsaka.
Iny zany zao le sakafo mitondra angovo iny a, dia ny manaraka ny sakafo mitondra saronofo a, dia ny torto a sy ny trondro. Ty tonga dia azotsika afangaro ty a. Rehefa vita izay a dia arotsaka tsisika indray a ny lizina sy ny mioteninina. Dia arotsaka tsika indray a ny vitamina. Arotsaka tsika indray a ny vitamina. Dia arotsakitsika ny sira mamarana azy. Ny sira mamarana azy a. Tampitra zany zay a ny ny fandrotsahana na ny fanatambarana n'ilay akora nylazaintsika teo a, dia hiditra amin'ny fanafangaroana indray zany tsika amin'izao fotoana izao. Ny fanafangaroana dia farafahakeliny a tokony mivadika intelo. Intelo zany a ny ireo akora mitambatra ireo a mba hahafahany izy mifangaro tsara. Tahaka an'le manao morte amin'le fanamboarana trano ihany ny fanaovana ny fanafangaroana ny provandy ho an'ny kisoa. Tombona foana zany zay rehefa manafangaro provandy tsika. Zay zany zao ny voalohany a, dia ataontsika fandrohana indray ilay izy a. Heritsika manao ohatra izao indray ny fandrohana. Zay ny fandrohany a, dia mbola misy farany a. Fanintelon'ilay izy a dia averina indray mandeha. Zao zany ilay taharo maromaro teo a rehefa mitambatra dia rehefa mahazo loko iray mitovy isika dia izay no atao hoe tsara fangaro a ny provandy. Dia io ilay antsoina hoe couleur base crème. Raha vao ratsy fangaro ny provandy a dia misy fiatraikany amin'ilay fitombon'ny kisoa izay zavatra izay, satria zavatra samihafa no nafangaro a, ka raha vao tsy tafatambatra tsara izy rehetrarehetra dia somary a tsy mideséquilibre ozy izy ny fomba fiteny, izany hoe tsy mifandanja tsara ao anatin'ny filan'ny tenany kisoa raha sanatria ka mahadiso mahazo katsaka loatra izy, na mahazo mangazo loatra, na mahazo vovoka trondro loatra na torotoa loatra. Fa raha tsara fangaro izy a dia samy mahazo a amin'ireo ampahanjavatra samihafa na fangaro ireo. Ny amin'ny croissance azy izay a dia miovaova arakaraka ny lanjan'ny kisoa ny fomba fanomezana azy a, dia manaraka ny toromarika izay eny an-toerantsika hoe tokony omena firy izy a rehefa firy kilao an'ilay
kisoa de mame provandy a firy kilao isan'andro de ny fanomezana moa efa iarahantsika mahafantatra fa maraina sy hariva ihany a dia fa amin'ny ankapobeny zany ny kisoa lehibe de manodidina eo amin'ny telo kilao a sy 300 grama eo a ny fatra-tsakafo sahaza ampy azy a ao anatin'ny ray andro de izay telo kilao sy 300 grama zay a no zaraina roa atao maraina sy hariva dia mame ny sakafo omena azy a isan'andro. Ny rano a dia rehefa amin'ny fotoana hanomezana ilay sakafo kisoa mihitsy a no manomboka manome rano tsika fa tsy ilaina ny fa takany hoe manao morte indray tsika raha hoe tonga de ho asiana rano ny provandy fa mba satria ity zavatra ity mbola ho tehirizina de tsy ilaina rano a ny fomba fangaroana ny provandy. Ny fomba fitehirizana azy de atao amin'ny toerana maina tsara tsy azony masoandro a toerana malomaloka maina tsara tsy de azon-drivotra be loatra de voatahiry ao anaty kitapo mizaitra tsara raha ohatra hoe manao fatrana provandy mihoatra ny 50 kilao tsika na 200 kilao nataontsika teto andrano moa dia 30 kilao fotsiny a mba hahafahantsika maneo izany fianarana mahakasika ny fanamboarana provandy kisoa zany. Ny anjara fitenenako etoana zany dia manambara ny momba ny ara-pahasalamana ao amin'ny fiompiana kisoa manara-penitra. Ny zava-dehibe voalohany indrindra na dia eo ara ny odikakana sy ny sakafo izay zava-dehibe eo amin'ny fahasalamana dia ny vaksiny no lazaiko indrindra ary ny fahadiovana satria na anao vaksiny tsika ohatra dia raha vao ohatra ka sy madio tsy manara-penitra tsara ny ao amin'ny ny fahadiovana ny vaksiny ohatra ny vaksiny peste izay atao hoe ramjivax dia tsy mahatohitra ny ny peste porcine afrikana izay tsisy vaksiny. Ny vaksiny tsika eto Madagasikara koa dia holazaiko hoe vaksiny vita eto amintsika io zany efa eto amintsika dia efa afaka mamotsifa an'ilay izy fa ny fahadiovana zany dia zava-dehibe akoatran'ny odikakana sy ny ny odikakana sy ny sakafo. Manarakaraka an'izay a ny ity vaksiny ity ny vaksiny rehefa avy mihinana odikakana ny kisoa kely manomboka eo amin'ny ray volana ny abeany dia atao vaksiny manomboka amin'ny ray volana sy tapany. Rehefa amin'io ray volana sy tapany io karazany telo tsinona ny vaksiny kisoa ao ny ramiletaka na atao hoe sovax tesen. Ity vaksiny ity dia miverina amin'ny voalohany melanelana tapabolana raha ohatra zany ka amin'ilay ray volana sy tapany voalohany manao an'ity sovax tesen ity a dia afaka ampiarahana amin'ilay ramjivax ao amin'ny ilany izany hoe tsindrona roa no atao dia rehefa afaka tapabolana atao indray mandeha ity sovax ity miaraka amin'ny vaksiny atao hoe pneumopore izany hoe fanefitry ny nempina. Reto vaksiny reto dia tsy maintsy miverimberina daholo akoatr'izay izay zany ny atao hoe vaksiny voalohany ireo vaksiny telo ireo fa ireo vaksiny telo ireo dia misy famerenana daholo rehefa avy eo ny nempina miverina isatelo volana ny pesta miverina isataona ary ny sovax na ramiletaka miverina isaky ny valo volana. Izay angamba ny zavatra be dia be tokony holazaiko akoatr'izay dia amafisiko etoana ny mahazava-dehibe ny fahadiovana tokony olona anankiray ihany no miditra ao amin'ilay toerana fiompiana kisoa mba tsy hitondra loto avy any ivelany. Ny peste porcine afrikana no tiako lazaina amin'izay zavatra izay satria io na fihinanana henakisoa fotsiny na ny ranony le henakisoa sasana iny fotsiny ny akanjo ny mpanatitra sakafo ao anatin'ilay mivezivezy ao amin'ilay kisoa dia efa mety hitondra an'ilay peste afrikana izay tsisy fanefitra hatramin'izao eran'izao tontolo izao. Ny rehefa ividy an'ilay vaksiny tsika hanatanteraka an'izay vaksiny izay dia azadiny fa tsy maintsy mipetraka ao anatin'ny vatam-pangatsiahana mangatsiaka ny vaksiny tsirairay avy satria tsy manan-kery ireo vaksiny ireo raha vao ohatra ka azon'ny hafanana dia eo anaty eo amin'ilay tavoahangy tsirairay dia tonga dia misoratra hoe tsy maintsy hampangatsiahana 4 degré ka hatramin'ny 8 degré dia ohatr'izay daholo ny tsirairay ireo vaksiny ireo noho izany tsy maintsy mitondra n'ity zavatra mangatsiakitikitsika raha ohatra ka tsy misy vatam-pangatsiahana mba
hoazonina foana izay atsika an'izay vaksiny izay atsara an'ilay vaksiny izay ho tanterahantsika satria ny vaksiny tompoko dia miankina amin'ny zavatra maromaro ary ao anatin'izay ny fahasalamana miala kankana sy ny fepetra amin'izay fitazomana n'ity vaksiny ity ao amin'izay toerana fangatsiahana izay raha tsy izany dia tsy manatsisy dikany ilay izy fa tsindrona fotsiny ataontsika amin'izao fotsiny ny ataontsika izao indray a dia anindrina vitamina kisoatsika dia ity vitamina ity izao a vitamina D3E tsara ho fantatritsika ihany ngambany hoe inona moa izany ny tena asan'ny vitamina D3E a amin'ny fiompiana kisoa amin'ny ankapobeny mihitsiny a dia izy izany a dia ampiasaina mba hahatonga ny kisoa hitombo ara-dalàna sy ara-potoana tsara dia eo ihany koa ny fampiasana ny vitamina D3E indrindraindrindra ho an'ny zanaka kisoa izay tena ilainy tanteraka amin'ny fitomboana aingana dia aingana miaraka amin'ny sakafo omena azy dia eo ihany koa ny ataontsika izao izao a dia anindrina vitamina ho an'ny kisoa voavy na mpanarahana izay manana fiasa karazana fixation koa izany a ny vitamina D3E ary matetika nylazain'ny veterinera eny amin'ny toerantsika eny dia hoe tsindromina fixation a fa ny tena marina dia vitamina no tsindromina kisoa izany a amin'izay fotoana izay fa maninona moa ny kisoa no avyna mpanarana no tsindromina D3E amin'izay a mba manamafy a ny fiazonana ny tsaika azo tamin'ny alalan'ny fampanarahana ny kisoa lahy sy ny kisoa vavy izany a dia izay fanamafisana ny fihazonana ny tsaika ao anatin'ny kibo ny kisoa vavy izay izany a dia manampy betsaka an'izay a ny vitamina D3E reto a misy karazana egi na fanjaitra ozy tsika ity no atao hoe seringue ity no atao hoe seringue dia ity no atao hoe egi a na fanjaitra samihafa izany izay a dia ity seringue ity a misy karazana misy a arakaraka ny fatra misy 20cc misy 10cc ny atao hoe cc a dia centimètre cube na 1 millilitre ozy tsika dia izay a no karazana egi a na seringue a mety ho hitantsika dia tonga eo amin'ny fotoana fanaovana désinfection tsotra na hoe fanadiovana n'ilay egi tsika satria ny veterinera na ny mpanindrina any misy atsika tsirairay avy any a tsy voatery hohanana egi maro samihafa hoe manindrina izy eny amin'ny valan'ny kisoan'olona akany fa dia rehefa avy eo a soloana indray no egi fa matetika dia egi anankiray ihany no ampiasainy kanefa fihetsika tsotra ny tokony hananan'ireny mpanindrina eran'ny madagasikara ireny a dia mba mivatsy briquet kely izy any amin'ny any a dia alohan'ny andromana dia ampandalovana eo amin'ny afo n'ilay briquet tahaka an'izao ataontsika izao a izay fotsiny izany a dia efa misy fetraky angeza be iny zavatra iny a eo amin'ny fahasalaman'ny kisoa izay tsindromintsika izay dia izay ny dingana faharoa dia ny dingana fahatelo izany a dia ho avy eo amin'ilay fisarizena n'ilay fanafodintsika amin'izao fotoana izao ny vitamina amin'ny ankapobeny dia atsindro nofo azo atao ihany koa nefa ny manao atsosokoditra atsindro nofo na intramusculaire atsosokoditra na sokitane dia raha vao atsosokoditra dia ity fohy kely ity no ampiasaina ity egi fohy kely ity no ampiasaina fa raha ohatra hoe atsindro nofo na intramusculaire dia ity egi lavalava ity dia misy karazany ny egi lavalava ohatra izao a ny calibre na ny diametre an'ilay egi a dia ny vitamina matetika madity a dia somary lengezangeza no ampiasaina tahaka an'ity egi rose ny filazany ity a lasa izany tsika mamisarize an'ilay fanafody a ny vitamina eo amin'ny 1cc pour 10 kilo de poids vif na hoe 1cc a ho an'ny lanja velona folo kilao ny kisoa dia tsika izany mahafantatra hoe mety sahaboabo eo amin'ny firy kilao eo ny kisoa atsika dia izay no anaovantsika an'azy ny ataontsika izany izao dia 13cc a andromantsika ilay kisoa avyna mpanarahana izay dia ezahana soroana ny tsy fisian'ny rivotra ao anatin'ny egi mba tsy ho tafiditra any anatin'ny tenany kisoa izay zavatra izay misy ohatra ny bulder iny ilay izy iny a dia iny izany ny ezahana soroana iny dia ny fanesorana an'azy a
alefa moramora ohatra zao dia miala ho azy ny rivotra amin'izay fotoana izay dia somary mandeha kely ilay fanafody a iny manambara fa tsisy rivotra intsony a ao anatiny da ho arintsika hiazona kisoa amin'izao fotoana izao eo amin'ny fihazonana kisoa izany a dia tsara manana fitaovana tsotra tsy voatery anana fitaovana hoe fidina lafo be fa fitaovana tsotra fotsiny a no ampiasaintsika amin'ny fihazonana kisoa dia tady a tady nylon sahaby eo amin'ny 3-4 milimetra eo ny savahivina ny diametrany a dia hazo tsotra goavina tataka izany a dia efa mety a mitia mba hahafahana miazona anazy a dia tia tady tia no hiazonantsika ny kisoa na kisoa 500 kiloary a dia tsy ho afaka mihitsiny a amin'nyreto zavatra reto a dia hitantsika eo amin'ny fomba fihazona anazy avy eo amin'ny fanoromana hodi-kankana indray tsika zao a dia ny ataontsika voalohany tahaka ny mahazatra teo a dia mampiasa n'ilay aiguille na fanjaitra fohy kely zany tsika satria antsosokoditra ny hodi-kankana ny hodi-kankana zany ankapobeny dia antsosokoditra dia tsy maintsy fanjaitra ty kely ty a no ampiasaina dia ny atao voalohany a iny zany efa tokony ho fomba fanao mpanindrona mihitsy ny hoe vo manindrona dia maka an'le briky kely a dia lasaka zay fotsiny dia fotsiny izay fa tena misy fiatraikany eo amin'ny fahasalamana ilay fiompian'ilay olona mihitsiny ity a n'ilay tavoangina ilay pisiny fanafody a hodi-kankana vermectine ny anarany a abazina vermectin a dia hodi-kankana natao ho an'ny azo ampiasaina amin'ny kisoa izy a dia ny dôziny a dia ray cc na un millilitre ho an'ny kisoa 3-30 kilao izany hoe raha ohatra zany manana kisoa 100 kilao tsika dia eo amin'ny 3 cc mahery eo izay a ny dôzy normal raha ity a toromarika avy amin'ny laboratoira nanao azy ity dia ny fanoromana hodi-kankana ho an'ny kisoa vao manomboka eo amin'ny misaranono ny kisoa izany hoe a 5-70 andro ka hatramin'ny 60 andro eo dia efa manomboka atao ny hodi-kankana voalohany dia mandra-pahatonga an'izy eo amin'ny 70 kilao na 50 kilao eo a tsara averina isaky ny na isaky ny ray volony na isaky ny 5-70 andro a tsy maninona ihany koa mba hahafahan'ny fahafatesan'ny kankana maty ara-potoana tsara fa rehefa aorianan'izay izy a dia atao isaky ny 3 volana amin'izay a rahatra eo amin'ny 50 kilao a ny mihoatra izy a dia ataontsika isaky ny 3 volana amin'izay a tsy maninona dia ny tsindromontsika eto izao a mbola zanaka kisoa dikan'izay a ray cc latsaka izany no fatra min'ny fanafody a ataontsika amin'izao fotoana izao ny tsara ihany koa no mampahafantatra antsika fa arakaraky ny fatra amin'ny fanafody no anovana ny seringue na ny fanoromana mba hahafahan'ny fatra amin'ny fanafody a tena ao amin'ny marika tokony ilana azy tsara raha ohatra hoe fatra amin'ny fanafody a un cc latsaky ny un cc a dia tsara mampiasa n'ilay seringue a na gradation a na 2 cc fa ty izao no hitantsika dia 10 cc ty a dia raha olona tsy zatra manindrona fanafody zany dia tsy ho fantany mihitsy ny hoe aiza ho aiza moa no tokony ho fatra amin'ny fanafody a raha latsaky ny ray cc izay zany tsara ho mariana izay dia ny fomba fanoromana kisoa raha mbola kely izy a dia tazomina ohatra izao tazomina amin'ny tanana anankiroa ohatra izao a dia atodika maka aty a ny tandrefi ny kibony dia eto amin'ity triangle ty a no fanoromana ny hodi-kankana atsosokoditra ilay izy a iny io mibotsina kely io dia somary orona kely a zay
Ny hitantsika teo zao de le natsingoloka le izy de teto ny nandromana fa misy fomba fandromana antsosokoditra ihany koa ho amin'ny hodikankana de eto amin'ity tendany ity a de ny fanaovana anazy a tanana anankiray a miazona anty raha ohatra hoe tsy ampy olona de ity fanondrisihany ity a mandray amin'ny volony ohatra zao a de ity a manao ohatra zao avy aty. Miditra amin'ny famosirana kisoa tsika zanaka kisoa 40 jours izy ity. Izahana hoe mbola kely kisoa dia fisirina satria misy fiatraikany lehibe le efa lehibe kokoa le kisoa vao fisirina. Zanena eo amin'ilay resaka fiery sy ny sisa misy risque kokoa raha efa lehibe le kisoa. De eo amin'ny sisim-bovony koa misy fiatraikany koa zavatra raha ohatra hoe fisirina mbola kely izy aingakaingany kokoa zany ny tombon'ilay kisoa. De amin'ny fitaovana ampiasaina ao anatin'ilay izy ny mampiasa savony a de lame eo ihany koa ny mampiasa antibiotika iny koa. Dia voalohany indrindra aloha zany a de sasana madio tsara aloha le kisoa raha ialana amin'le mikraoba mety hoe hiditra amin'le fery-le kisoa avy eo zany satria misy possible be ny sy ny mikraoba rehefa misanatra io maloto le kisoa. Somary madiditra kely le rehefa manana de tsy de atao hoe tataka be fa atao somary ohatra zao fotsiny de pitsirina somary ohatra zao zany le izy mba hoe tsy anatahana be nasy le izy de somary pitsirina kely de izy zao mbola misy kely tsy maintsy kosy kely tsy afaka tsara zao. De eto amin'izay tsika rehefa voadidy ohatra zao le izy mizara koroa le zavatra ato misy lalandraha koroa ato de ity lalandraha lehibe ity a de ity zay ohatrany hozatra kely ity de ity a tapahana ohatra zao de ity lalandraha ohatrany somary ngezangezy ity a aolana amin'izay izy iny mba tsy siny le hemorragie interne zany de aolana sahala amin'izao aolantsika mandrapahatapaka kely raha ohatra zany kisoa lehibe izy de tsy maintsy hidirantsika ny hoe tapahana de afatotra mihitsy fa tsy sarotra be le manolana anazy ohatra zao raha ohatra hoe lehibe fa le kisoa kely izy atao ohatra zao de efa vita de aolantsika mandrapahatapany a satria tena mijanona tanteraka le hemorragie interne amin'izy aolana io aolantsika ihany aloha aolantsika somary mafimafy kely ihany izy a fa somary miazona kely ihany nareo aolantsika io zao fa hitantsika hoe tena miolakolana tsara le izy a de raha ohatra sena mafimafy afaka konkoa hoe tonga de efa farana ohatra zao efa miolana tsara zany le izy eo anatiny eo tsy de mandefa raha be loatrany de vita iny ny ray a de ny ray indray miditra amin'ny akaray tsika mety raha ohatra hoe mora tapaka izy tonga de tsy maninona tapaka amin'izy aolana iny fa rehefa sendrasendra mafimafy izy rehefa tena tafaolana be a de tsy maninona no miditra amin'iny somary tapahana kely amin'ny lama iny de ty indray ny ilany a ataotsika ohatra zao de efa nle nyteny anazavainy aty amiy fa misy akoroa de le avaty amin'ny ilany ozatra aty a isorona ohatrany iny fotsiny fa le lay avaty amin'ny lalandra zany no aolantsika indray ohatra mitovybile teo eo amin'ny fisafidianana ny fomba fiompiana indray zany tsika amin'izao fotoana izao a d
Dia ny mizara telo ny fomba fiompiana amin'ny ankapobeny. Misy ny fomba fiompiana nentim-paharazana, dia misy ny fomba fiompiana no hatsaraina, dia misy ilay fomba fiompiana tena manara-penitra mihitsiny. Ny fiompiana nentim-paharazana indray izany dia ny mampiavaka azy dia izy ao an-trano. Izay aloha dia efa afaka manome ny sakafony izany dia ao an-trano ihany no menana azy. Dia ny mampiavaka azy ihany koa alefa eny an-tsaha eny izy mitrongy eny sy ny sisa sy ny sisa. Dia ny sakafony izany resaka hoe fanampin-tsakafo fotsiny no atao aty an-trano tahaka ny hoe potika mangahazo sy ny potika legioma ao an-tokantrano fa tsy mijery dia tena hoe fanatsarana be hoe ahoana izy ihany koa moa izany kisoa tsy dia tena hoe ilay mitombo ilay hoe misafidika karazana kisoa hoe mitombo fa mba hahafahana ino ty izy teo amin'ny teny frantsay moa izy hoe mivalorize ny sisa an-dakozia izany hoe ilay sisa an-dakozia rehetrarehetra ireny dia natao homena ny kisoa fotsiny mba hahatonga azy avadika ho vola rehefa ao aoriana kely eo fa tsy dia tena hoe atao fotom-pivelomana izany ny kisoa nentim-paharazana fa karazana tahiry na fanodinana ny sisa an-dakozia ho lasa vola. Ity izao dia misy karazana tranona kisoa anankiray ihany koa anazavantsika mahakasika ny hoe fiompiana no hatsaraina. Dia ny fiompiana no hatsaraina araka ny lazaintsika teo hoe efa manana ny tranony manokana izy vita amin'ny akora ety atoerana ihany koa ny fanamboarana ny tranony tahaka an'izao hitantsika izao bosikazo na planche na boiron no ampiasaina. Ny tafony tafy tsy hoe mividiana vaovao fa ilay akora sisa eny atoerana izany no ezahana natambatra mba hisihan'ilay fiompiana no hatsaraina. Dia hita eo ihany koa ny tranony efa misy karazana fitaniana ny andro kely efa misy trano fipetrahany ihany koa ery amin'ny ilany ery karazana compartiment kely atoriana amin'ny alina. Dia ny indrindraindrindra ihany koa efa manomboka misy fanatsarana kely ny aty amin'ny fanambaniny aty satria ny mazatra hatramin'izay dia midaboka amin'ny tany ny fiompiana kisoa fa efa manomboka manatsara ilay olona efa misy hatramin'ny 25 ka hatramin'ny 30 centimetatra miala amin'ny tany dia efa manao karazana daboka na tsivalankazo ahafahan'ny kisoa mipetraka. Dia na ny tavy dia akora hita ety an-toerana ny tavy fihinanan'ny kisoa dia eo ihany koa ny akora hita eny an-toerana ny fihinanana fisotroan-drano na bidon jaune ho isika tony zatra tena betsaka mihitsy tony ety eny amin'ny toerana misy an'ny mpiompy tsirairay avy eny. Ny mampiavaka ny hatsaraina ihany koa tamin'ny nentim-paharazana dia efa manomboka manana an'izao toerana manokana izao ny mpiompy ato izao no hitantsika ato dia toerana natokana ho an'ny zanany izay nentim-paharazana tonga dia miaraka ao daholy na ny reny na ny zanany fa efa manomboka manatsara izany ilay fomba fiompiana amin'izao fotoana izao. Dia ny ankoatran'izay efa manomboka mamaly ireo filana amin'ny kisoa tahaka ny hoe fipetrahan'ny tranony ny hafanana tsy dia mangatsiaka be loatra nefa ny toerana azony masoandro efa manomboka mijery ihany koa ny fomba fivarinan'ny loto azo avy amin'ny kisoa tonga dia mivarina mankany amin'iny tatatra mankany an-tanimbary iny ny toerana fiompianan'ny kisoa. Eo ihany koa ny fanatsarana n'ilay karazana rasy n'ilay kisoa efa manomboka manatsara ihany koa ilay olona dia efa tafiditra ao anatin'ilay sokajy fiompiana no hatsaraina izany izay zavatra izay. Dia ny sakafony ihany koa moa dia efa manomboka miditra amin'ny fanatsarana ihany koa ilay mpiompy amin'izay fotoana izay. Tonga eto amin'ny fiompiana manara-penitrantsika araka ny tazantsika amin'ny sary dia efa ambonimbony kokoa mitaha amin'ny fiompiana no hatsaraina ny zavatra hitantsika amin'izao fotoana izao. Iarahantsika mahita izany izao manomboka eo amin'ny trano no jerevantsika ny tazantsika izany izao dia voahaja avokoa ny fepetra takiana mahakasika ny fanamboarana ny tranony. Araka ny lazaintsika tamin'ny voalohany dia hoe tokony ho tratra amin'ny masoandro ilay toerana tsy dia azo ny rivotra be loatra tokony toerana mifefy
izay ny manara-penitra manara-penitra mba hisoroana amin'ny fidiran'ireo aretina sy ny fianaky ny aretina sy anamorana ny fifehezana ny aretina raha sanatria ka mivezivezy any ivelany any izay aretina izay. Dia araka ny hitantsika eo a, misy toerana fitaninan'ny kisoa andro a, fivoahan'ny kisoa zany a, maka rivotra sy mahazo hafanana, maka hafanana. Eo ihany koa ny toerana fipetrahana fatoriana amin'ny alina. Dia tazantsika eo ihany koa ny fanomezan-tsakafo a sy ny fanomezan-drano a. Dia tahaka izay ihany koa ny fanariana ny rano maloto a, dia manaja an'izay fenitra rehetrarehetra izay zany a, ary ny tsy azo ny fisian'ireo efitra maro isan-karazany a, izay mampiavaka ny fiompiana kisoa raha ohatra ka misy ambaratongany isan-tsokajiny a ao amin'ilay ferma. Dia misy sokajiny tahaka izao a, ato ny toeran'ny reniny, toeran'ny zanany, toeran'ny fanatavezana na ny engraissement filazana azy. Dia ny manaraka an'izay a, dia toerana voafefy. Dia eo ihany koa ny tazantsika dia tahaka ny tafo izao a, vita ara-dalàna tsara ny tafo a, manary rano ara-dalàna tsara mihitsiny a, na ny avo ary a, dia efa mahafeno ny fenitra takiana fiompiana manara-penitra azy. Hitsy eo amin'ny sokajina kisoa indray zany tsika amin'izao fotoana izao a, ny hitantsika ato izao a, dia sokajina kisoa izy ilay mbola minono zany a, latsaky ny 5-70 andro a. Dia reto izao a izay atao hoe sokajina kisoa mbola ao anatin'ny finonoany reniny izay. Dia ny sokajy faharoa manomboka eo amin'izy ny misaranono a ka hatramin'ny 30 kilao a, dia ato indray. Reto izao izy efa manomboka amin'ny saranono a, dia ireo izany ny sokajina kisoa faharoa. Dia io a ilay atao hoe eo amin'ny misaranono eo fotsiny izany izy aloha. Dia ny sokajy fahatelo a, dia miditra ato indray tsika. Sokajina vatotra kisoa voalohany izay tokony manodidina eo amin'ny 30 kilao a ka hatramin'ny 5-20 kilao ka hatramin'ny 5-30 kilao eo a, na 70 kilao latsaka. Dia eo amin'ny manodidina ny 5 volana eo, izay zany no ato amin'ity vatony voalohany ity. Ya, eto amin'ny sokajina kisoa vatony faharoa zany tsika zao a, ny atao hoe vatony faharoa, dia efa eo anatin'ny fahatairana mihitsy izy a. Dia ity sokajina kisoa ity zany dia tafiditra ao anatin'izay vatony faharoa izay a, zany hoe miandry ny fotoana fampanarahana fotsiny zany izy a, rehefa tonga ny fahatairany efa taitra fandroana izy a voalohany. Dia ny fandroana zany a hitondrana anazy a mba ho tonga kisoa be voky izy. Ny hitantsika eto indray zany zao a, dia ny sokajina kisoa reniny a sady be voka. Io zao a vao nentina teo amin'ny herinandro teo izay a. Dia ohatrohatra izao zany ny sokajina kisoa atao hoe reniny a, efa mitondra fandroany amin'izy io be voka io zany izy zao amin'izao. Zava-manan-danja eo amin'ny fiainan'ny reny kisoa ny fiterahana ka tokony ho tandrovana tsara. Rehefa feno 70 andro ny tondran'ny reny kisoa iray voka, dia homanina ny efitrano hiterahany. Asiana ondana bozaka maina sy jiro mba hahafana sy hazava ny ao anatiny. Raha vao latsaka ny zanakisoa iray, dia diovina tsara ny lavakorony sy ny aty vava mba hisoroana ny fahaseporana. Ary afatotra ny tadipoatra izay vao tapahina.
Rehefa vita izany rehetra izany, dia terina eo amin'ny nonon-dreniny izy mba hahazony ilay riba be otrikaina. Tsara miompy raha tsy manaonao foana fa ohatrany hoe manara-penitra ohatrany izao. Fa mahafinaritra fiompiana kisoa rehefa tsy simbasimba. Asako hijoroana vavolombelona eo amin'ny valo volana raha ela ny kisoa iray a, dia efa matavy raha ohatra ianao hoe manatavy. Voalohany indrindra aloha zany a, mampiasa anao zany a, manara-penitra anao zany a amin'ny vaksiny a sy ny mombamomba ny vaksiny sy ny fanafody isan-karazany. Fa ny roa manararaka an'izany koa eto amin'ny ara-tsakafo, mila izany ara-tsakafo ara-teknika arak'izao toetrandro iainantsika izao. Ialana mihitsiny zany le fomba fatao taloha hoe sakafokafo gasigasy ampompompo kely fotsiny no atao hoe omenao an'ny biby. Raha zay no ataonao dia mety mahita vokatra ihany ianao fa ela, dia mitombo zany ny fandaniana misy ao amin'ny tokantranonao. Efa ny telo manaranaraka an'izany zany no tiako lazaina eto amin'le toerana siana azy. Eo indrindraindrindra tsy maintsy atao mihitsy hoe manara-penitra ilay izy a, satria miakina amin'iny no matsiny la fahasalamana indrindraindrindra aingana ny fitomboana. No azoko tena natsara tamin'ilay fimpianako io zany a, dia tena ara-dalàna tsara aloha ny ao amin'ny tranony a sy ny fahadiovana. Dia ara-dalàna ihany koa na ny fanaovako vaksiny an'ireo kisoa ompiako ireo a, dia tsisy zany ny faty antoka ho a amin'ilay fimpianan'ireo kisoa satria tsy lasiky ny aretina ilay izy a, dia tena nahazo tombo be dia be mihitsy ny tenako toko sy ny ohakonako. Ny anay zany ilay resaka fimpianako kisoa zany dia isa sokadiny tsirairay isa tokantrano. Dia ny tombontsoa azonay amin'ilay fiariana amin'ny kisoa zany dia hoentinay miainga amin'ny resaka fambolena maro samihafa, satria ny anay a entinay miasa zany a, dia entinay mivadika fambolena, satria fambolena anay ny vadin'ny fimpianako kisoa anay.